Anao ity zany le izy raha ohatra ka hoe manaraka an'le fepetra avy ato aminay ianao amin'le izy satria zao dia zao zany ny lokanao ity vao raha ohatra ka manaraka an'le fepetra zay ianao. Ino zany fepetra arahagna mba azahoako 27 millions d'ariary ty? Le fepetra ho arahanao an, satria le volanao zany an mbola vola anatina carte bancaire ary vola be dia be reto. Izay daholo zany miantoka an'le frais n'le volanao fa no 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 entonao zany ramose an. Dia misy fikarakarana ilay taratasin'ilay voyant hikarakarana ny acte de vente sy ny après de vente. Ao. Fikarakarana inona? Fikarakarana ilay taratasin'ilay volanao na ny acte de vente sy ny après de vente. Ao. Acte de vente? Hum. Acte de vente io vola io? Hum. Ah d'accord. Ahoana zany fikarakarana acte de vente ny fahazoako 27 millions d'ariary ko io? Ahoana? Ahoana zay fikarakaragna le acte de vente mba azahoako 27 millions d'ariary nakahy? Misy vola kely zany alohanao zany hikarakarana ny acte de vente zay, misy vola kely na droit kely alohanao amle izy. Aloha amin'iza vola ty? Ale, alohanao amin'ny numéro ity ka alefanao amin'ny numéro ity satria amin'io zany zay an tonga de mandefa anazy rehefa tonga aty zany io an de miandry an cinq minutes ianao na trois minutes. De le le saran'io zany ramose tsy hoe vola be dia be fa vola 100 000 francs na 20 000 ariary. Io zany mba hoe natao andraikitranao le tompon'ilay vola ireto. 100 000 francs ny vola omeko anareo de eo za mahazo le 27 millions d'ariary ko. Ah, eo am'le cash point no maka an'le vola reo, am'le cash point no maka an'le izy. Ao. Am cash point, cash fa Ah, io tsy mety alefa alaigny any mivantana. numéro zany le- Mamanay manko Maheno. Nosy Be ao, ny mamanay Nosy Be sao de tonga de alainy aminareo le vola. Alefako le 20 mille ariary nareo de alainy mamanay vola aminao avy eo. Sa tonga de tery aminareo ry le 20 mille ariary? Tonga de alefanao le 20 mille ariary. Hum, ampahateriko mamanay 20 mille ariary aterina aminareo de tonga de omenareo izy amin'ny sac le volako. Maheno ramose. Hum. Izay araka ny teniko aminao an, ianao anisan'ny ray leloka sy mahafantatsy olo ankoatrinao zay fa ianao no fantanay amin'izy. Zay no mahatonga anay hoe mazary hoe manimba an'le asanay zany hoe araka ny teninao zay fa ny tianay amin'izy zany tonga de ianao zany no ohatra hoe ianao zany maka aty an de tsy maninona fa raha ohatra zany manaherinao zany maka anazy aty an tonga de ho transferenay amin'ny numéro-nao le izy. Hao. Ah d'accord. Fa man Dia amin'ny aleo ty numéro-nao zany anao maka an'le izy, amin'ny numéro anao maka anazy am'le cash point amin'ny dépôt amin'ny toerana misy anao. Hao. Ah, aiza eky dépôt mety ahitrako 27 mille ariary ty tokony mandeha amin'ny orange za e. Manino? Mila mandeha amin'ny orange zany za de zay mety voahazoko le 27 millions d'ariary zany. Za misy cash point malohany zany. Tsy tokony mandeha amin'ny orange Ah, direct aka- za. Afaka alainao tsikelikely. Mahay ramose? Ie. Tsy voatery hoe alainao daholo anie le vola ireo, afaka alainao tsikelikely le izy satria any amle compte-nao anie le vola zay, alefanay am compte-nao le izy raha ohatra ka vita le le fifanarahanao le fepetra zay. Ao. Bon d'accord aleo ataontsika an'izao. Tonga alefaso aloha antsasaky le vola de rehefa avy eo tonga de tazominareo ny antsasany. Amizay tsika tonga de milamy fa za io koa mba meka vola io. Aleo ataontsika Tsy mety ohatran'izany. ramose a, tsy mety izy, tsy mety. Ka raha ohatra raha tsy ampy zany no ampelatanao de teneno ze misy aminao. Ohatrinona zany anao zao ohatrinona? Tsy mba le jereko baka eo ny volako na niraka zaza angambany za te andeha hampiditra vola amin'ny compte-ko aloha de rehefa avy eo zany amizay vao misy ah. Sao de tonga de ka zay teneniko manko zay mahatonga za miteny aminao hoe alefaso ny antsasany de omeko anareo antsasa-bola io. Za koa meka vola manko te hividy tôbila aho io. Ianao anie ohatra tsy mahazo resaka e. Mahazo resaka mihitsy za ka. Sady Le vola maheno anao zao zany maheno. Maheno zaho. Le volanao anie ho za teo araka ny teniko anao tsy hoe vola espèce fa mbola vola anatina carte. De ny famoahana anazy anatina carte bancaire zay anie ilana ny fikarakarana ny acte de vente sy ny appui de vente zay. Ao. Ah, acte de vente ny carte io moa io? Acte de vente sy appui de vente hikarakarana an'ilay taratasiny izy satria raha tsy vita karakara zany ilay taratasy io tsy afaka mivoaka par mobile money ilay volanao reto. Ao. Ah, avy amin'ny carte anao zany zao afindra amin'ny téléphone-ko. Ah, alefanay amin'ny téléphone anao zany, alefanay amin'ny numéro anao tiako raha ohatra ka manaraka le fepetra zay ianao. Ah, d'accord, ya. Ya, zay, koa fa alefanareo ndraiky vola antsasany io, zay za fa afaka mandefa e. Koa pour le moment za tsisy. Tsisy vola afaka ameko anao. Afaka firy minutes anao mandefa ny 20 mille ariary zay? Ka za tsy tsy afaka andefa 20 mille ariary, za miteny aminao alefaso antsasa-bola tsy alefanao ko. Ka zany anteneniko anao e, tsy afaka bangana le volanao, raha ohatra ny vola espèce izy an de ny banganay, ao. Ke ohatra ke anao aby tsy 20 mille ariary aminao lefa ataonao ataonao 20 mille ariary-nao fo de za nomeko vola be antsasaka 27 omeko anao 13,5 millions d'ariary omeko anao. Mahay ny inoa moa zay e. Ie. Araka ny teneniko anao teo an, izahay daholo anie ny miantoka an'le frais n'le vola vola be dia be anie reto e. Ka Izahay zany daholo tonga za miantoka miteny an'le aminao frais. hoe antsasa-bola ihany ny ninao 13 millions 5 ninakà 13 millions 5. Amizay tsika milany za tsy mbola 20 mille ariary tsony. Omenao anay io za le asasany an dia tsy nampanino fa orana fa asa ny ataonay dia manatanteraka. Raha ohatra zahay manohitra an'izay an dia an'iny zareo hoe manao kolikoly. Ao, mazava aminao? Ah, d'accord. Ohatrinona zany anao zao ohatrinona? Tsisy ato ozy aminao. Dia azanona zany le sao hoe manao akory? Ajanony e, alevo an feky le vola zany.